Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Mecamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mecamag. Merhaba tsika tonga tamin'ny live tona efa mahazatra tonga tamin'ny lasa dalana ho an'ny rally sika ny rally Shell Helix Ultra Pure Plus izany araka izay anaran'izay dia ny Shell no manoana ity dingana fahenina ho an'ireo miadiny anarom-boninahitra eo amin'ny rally ity ary ny club azatana no niketrika sy nahamasaka izany araka izany dia ity no andehan'ny fahenina ambin'ny folon'ny rally Tour de Tana. Niova ny fiainganan'ny Zuma ary natao teny amin'ny station Shell fasan'ny Garana, toerana nanaovana ny départ officiel an'ireo ekipage 50 nandray ny fiaingana. Tamin'ity digana fahenina ity, nisy ireo sokajy rehetra miady amin'ny championnat, tsy nisy ny ekipage vaovao. Tanazy izay dia nahazo nanjarana avokoa ireo lafi ny efatra teto andrenivohitra rally izay nanana ala virandalana nipitaly 57 kilometatra sy 70 nitsinjara épreuve spéciale 20 izany izay nirefy 370 kilometatra sy 70 izany hoe 63.78 isanjato ny spécial araka izany dia rally nanana salanisa 4.5 ity rally akoatra ireo lalana efa nahazatra dia nisy ampahan-dalana vaovao nomena ireo mpifaninana ilay niainga tao Tsiafa fa ny antsasany dia ilay nahazatra nivoaka tao Tsiafindramaso ny andro voalohany dia ny spécial roa isan'ireo fohy indrindra tamin'ity rally ity ny verenana ny lalaovana indray ilay niainga tao Anjevaterrain ny pakatry ny Ambodraondriny ny ES1 io nirefy 7 kilometatra avy eo dia nandray ilay ES2 niainga tao Ambohimena ny azo any Mampitombosoa fanomboka ny rally dia efa nisy niketrika ny andavaka lalina atao ihany koa ireo izay naka ny lamina aloha fa mbola ho lavitra ny lalana ary ireo izay efa nanana ny ritma no ho azy ireo manokana fa ilay tompoka nefa dia efa nametraka ny ekipage taina sy Beauvola M12 4 motrice satria dia nataon'izy ireo ray mba avokoa ireo spécial roa nametrahan'izy ireo ny fotoana raika ambe folo minitra sy 9 segondra raha nanao ny deuxième temps kosa Gérard nanaraka 30 segondra ireto ekipage Subaru ireto ary indrianja no 3e chrono de 43 segonda monjy tamin'ilay mpanamory Mitsou Evolef M12 4 motrice arak'izany lohany mitarika ny section voalohany I Gérard no lohan'ny N4 vonjimaika ihany koa teo amin'ny T2 indray dia hidavitra no nametraka ny anarany voalohany tao amin'ity section voalohany ity 6e temps en général teo alohan'ny Touvenaine izay lohan'ny Doro motrice ny M11 vonjimaika ihany koa 4 segonda no iakara nisy an'ilay mpanamory Photon tamin'ilay mpanamory Clio CSS ary dany no 2e temps de roue motrice 9e teo amin'ny classement 7 segonda taoriny ERB azo lazaina fa samy nanana ny deux dalana ety aminy avokoa tamin'ilay andro voalohany afaka nanapatra tsara tao amin'ilay 7 kilometatra rapida be ho an'ireo manana caisse ambany sy manana puissance fanjaran'ireo manana garde au sol ambony kosa sy ireo tsy be puissance tao amin'ilay 8 kilometatra sy 20 le ES2 io toy ireo T2 avokoa ireo mpifaninana ny spéciale voalohany tsy nisy ny alandarana ny ES2 indray raha tokony ianao zavatra tsara satria efa tafiditra tao anaty ritma voana tomboka ny ekipage français Fere Jacques sy Pascal avy ao amin'ny club TMF nitondra Mitsou Evoset 3e temps aloha 3 segonda taoriana ny lomba ny ES1 avy eo dia nanao sorti tany anatany boly noho ny fahavakisana kodiarana ary dia teo ny raisina ireto ekipage ireto ny ES2 izy ireto arak'izany noho ny alandarana voalohany ny andro voalohany fa tonga avokoa ny rehetra je pense qu'on a crevé la jante a tapé un angle vif et on est Ça nous a envoyé un peu moins. Thank you.
Ny andro faharoa ny spesialy enina ny refy raiky amin'ny 80 km sidimy amby 30 ny tena plat de résistance ho any rehetra satria nisy ny spesialy lava indrindra dia tao amin'ilay ES3 izany nisy ampahan-dalana vaovao ihany koa izay ny ainga tao Tsiafany azo ny Tsiafindramaso ankoatr'izay dia spesialy efa faly ny ES4 ilay ny ainga tao Akadinandriana ny azo ny Mokajy ary ny ES5 dia ny ainga tao Miadamanjaka hatreny Anjeva tena ny tolakandro dia tsy niova ny ES6 sy ny ES7 fa ny ES8 kosa no nafoezina izay ny ainga tao Ambohidraondrina hatreny Anjeva terrain 7 km. Ny boucle voalohany dia équipage anakidimy no niadiny lohany dia tao Itaina sy Boavola izay nitarika ny lohan'ny Vonjimaika après section 1 nisy an'ny Indrianja sy Fanja ihany koa izay lohan'ny championnat Vonjimaika tao ihany koa Gérard sy Teddy Itaina sy Tahiry ary Loma sy Luc ny spécial roa voalohany ny section 2 dia Itaina no nametraka ny fotoana tsara tamin'ireo spécial roa ireo ES3 sy ES4 nisy akara maromaro tamin'ny Gérard sy Indrianja izay nanenjika azy ireo saingy ny farana tao amin'ilay spécial fahatelo ny dianizy mivady tamin'ity dingana fahenina ity satria dia nano tonao nanimba zavatra diso niditra mafy loatra tsy naninona ny équipage fa simba Ohatran'ny hoe mafy kely angamba mifandeha teto fa en fait tena disnote kely zay fa nihinana an'ilay intérieur be nefa le vitesse mafy dia tratra an'ilay vovoka poudreuse be dia tsisy marge intsony dia nidérape le vodiny tonga dia nahazo an'ilay talio le lohany efa tao anatin'ilay point de corde dia zay dia mivadika nanao tonao a priori tsy mbola afaka miteny ninona hoe zavainona le tômôbiliny na treto aloha raha mandrafo zay ohatrany tsy ninona fa ny brand bingo dommage tsy afaka manohy intsony nampome ihany ilay izy satria no ohatra somary tezitra no mivoakan' ilay izy ilay antona tezitra tsy miverifie hoe nisy nandeha rasa nisy naratra fa hoe tsy afaka manohy intsony dia satria tsy tena hoe nanao excès de vitesse zay akory fa taminakanoty zay nanao nataonay corde ilay izy nefa tokony ho pacorde rehefa tena nandinika tsa zay hoe inona navoa ilay izy de le izy non point afaka andraisina positif de hoe sécurise le tômôbile satria nanivadiky indroa ary a tena presque tsisy nininona nomboka teo dia niakatra ny adva ary Gérard no nanao ny scratcha tao amin'ilay spéciala fahadimy farany ny boucle voalohany na vita fotoana 7 minitra sy 5:40 raha iloma no nanao ny deuxième temps tamin'ity spéciala ity ekarana 8 secondes tamin'ilay mpanamory Evo 9 ary Indrianja no 3e temps verera segondra monja tamin'ilay mpanamory Evo 10 fa raha nivokatra après section 2 misy ireo spéciala 2 dia ny équipage Andrianja sy ny tondra ilay Subaru N12B sady lohan'ny mixte no larana voalohany Vonjimaika na vita fotoana 8:40 sy 4:40 ary nanaraka teo amin'ny larana faharoa ny équipage Evo 9 Gérard sy Teddy io ekarana 3 secondes monja ary Loma sy Lucas mitondra Evo 10 no nanao ny 3e chrono ekarana 12 secondes tamin'ireo équipage Evo 9. Ho an'ny Itaina sy Tahiry vao ny andro voalohany dia nisedra olana mekanika ely fa nanoy any sanky amin'ny temps alohan'ny section voalohany 15 secondes taorinany lomina ny section faharoa indray dia niakatra nanao ny 4e temps 13 secondes mbola taorinany lomina ihany ho an'ireo tedetelo ny fanenany dia samy nandeha avokoa aloha ny section voalohany idavisa nitarika ny lohan'ity sokajy ity Vonjimaika 6e temps taorinany Itaina sy Tahiry ny section faharoa dia Fredy indray no nitarika ny antony dia nisy ny fahavakisana kodiarana teo amin'ilay photon ny ES5 izay antony nampilatsaka ny filaran'izy ireo satria dia niemitra tany amin'ny larana fahafo teo anelanelana Subaru anankiroa izy sy sandy ho an'ny Aja Danielsona sy Jimmy araka tamin'ilay Gritol dia 17e temps izy ireo ny section voalohany taorian'ny Alcazaria ekarana 19 secondes tamin'ilay mpanamory Peugeot 205 Aimons fa tao amin'ilay spéciale voalohany andro faharoa ilay ES3 dia tao izy ireo ny nijanona ary namerina carnet noho ny olana teo amin'ny embrayage roa sisy arak'izany ireo T2 ny faninana après section 2 lohany izay notarian'ny Freddy zao vao hita tao vao nanomboka kelikely ilay spéciale dia manomboka mipatinina kely dia namofona dia izay sy nietsika intsony nanaona nefa maly maly sava nisinisy température kely fa efa gerena hoe janona juste aorinany adversaire amin'ny T2 fotsiny zay dia efa mba hoe mijanona akaikikaiky dia zay mety iova motera ave amin'ny heritaona sa hoana satria tamin'ny titony ty ohatra ny tena tsisy résultat firy mihitsy tokony mety ny fiara mihitsy ny iova fa arakaraka ny partenaire ny sponsor hoe mety misy tômôbila vaovao lancena dia zay ny tokony ho izy fa ho hitao ho an'ireo deux roues motrices indray dia tao ihany koa ireo vao niatomboka dia niataky sy namela trasy ny section voalohany dia nidian'ny tovy sidany lohan'ity sokajy ity fa mbola lasa aloha ilay mpanamory clio cezes ny section faharoa dia mbola hitovy ihany nitarika nanao sy izy amin'ny temps Vonjimaika teo amin'ny classement mariana fa tamin'ireo spéciala telo tamin'ity section faharoa ity dia teo alohan'ny Fredy hatrany Right.
dan no prétendant ni deuxième place ni deux motrices après section 1 de ni visant ni section 2 satit dan sita oula na kel ilay équipage à coup TVFM na mitondra Citroën C2 no Anthony Tom lay S4 arakizany dia nakatra teo amin'ny laharana faharoa nidiro motrisy idom vala ary nanao ny 8 amin'ny temps teo anelanelan'ny Freddy sy Iva araky karana 29 sekonda tamin'ilay mpanamory GC8 après section 2 raha niemitra tany amin'ny laharana fahavalo ambin'ny folo teo anelanelan'ny Stan Siberi dany gipage efatra no nenady amin'ny 3ème place deux motrisy tao amin'ilay section 2 nisan'ny fidinery lega uriken ary arkazaria nifanaraka teo amin'ny laharana faharoa ambin'ny folo fahatelo ambin'ny folo ary fahefatra ambin'ny folo izy telo mianada ireto fa ilega no lasa lohan'ny rehetra nanana avancena ray minitra sy valo sekondra tamin'ny uriken aloha ary ray minitra sy enina amby telopolo sekondra tamin'ny alkazaria. Ny fidinera dia tokony nanao zavatra tsara ihany koa fa nilazany kodiarana noho ny fatapahan'ny fusée tao amin'ilay ES5 terrain de foot ary dia nanaraka ilay kodiarana ny gros france ny disque vaovao be izay mbola omby mitady hatramin'izao tafavoakany spesiala ihany izy sy alain fataraiky be 15ème temps be izao équipage anankiroa noho ny alandarana tao amin'ilay section 2 arak'izany dia mpanamory telo amby roapolo sisa no andarana ny atrika ny section manaraka. Tao amin'ilay section fahatelo indray rehefa avy nakaina ny ekipage rehetra sy ny mekanika dia nanomboka nampiakatra ritma ny ekipage sasany nahita izay tokony aleha amin'izay isan'izany ny ekipage isan'nyzandriny indrindra iloma sy luik izay nifanenjika hatrany tamin'ny gérard tamin'ireo spesiala telo tao amin'ilay section 3 ary lasa lohan'ireo ekipage efaneuf arak'izany dia iloma no nitarika vonjimaikan'ny section izay nanana ikarana 4 sekonda tamin'ny gérard raha premier temps indrianjany section 2 dia nidina toerana roa izy ireo ny section 3 nanao 3ème temps tara 43 sekonda tamin'ny lomo isan'ny antony filatsahana toerana io ilay fahavaky isana kodiarana ES8 faran'ny andro faharoa izay nampilatsaka azy ireo tany amin'ny laharana fahavalo raha nanao ny 3ème temps hitahina sy tahiry ny sakeo amin'ny temps ierbe ny section teo aloha ary nanomboka nampiakatra ritma ihany koa ny section manaraka aléatoire be ny toerana nisy azy tamin'ireo spesiala telo fa raha nyvokatra dia 5ème temps ny section 3 tara ray minitra sy ray sekondra tamin'ny tahiry fa naka ray minitra sy telo amby roapolo sekondra kosa tamin'ny équipage T2 izay nanaraka azy ireo teo amin'ny laharana fahenina Fredy sy Achine io izay nifikitra mafy nitazona ny lohan'ny T2 na dia teo azy ny taxe izay nasesiky ny équipage photon anatrarana ilay dimax ny Fredy izay nasi ny davonjy enina sekondra aloha ny ES6 mbola taraiky tany amin'ny laharana fahesivy ihany koa ny ES7 entre ny RB sy Iva ary ny ES8 farany dia nanao ny 7ème chrono teo anelanelan'ny RB sy Indrianja lasa loatra ny davis farany fitambaran'ny fotoana dia mbola voatazony Fredy sy Achine ny laharany voalohan'ny T2 raha 8ème temps taorianan'ny tovinaina i davis fikitra mafy ihany koa ny vato fantsika napetraky tovinainy ho an'ny fitarihana ny deromotrice taorian'ireo section roa dia nitra maromaro mihitsy no avancea nyoatra tamin'ireo mpifanandrina taminy sady nigere no ny ataky ihany koa nanenjika classement tsara teo anatrehan'ireo 4 motrice 2 minute 14 sekonda no iakara nisy an'ny tovinainy na tamin'ny davis Subaru anakiroa GC8 sy Enanjo no niady mafy ny 9ème place section 3 nisan'ny Iva sy Galopy tamin'ireo section roa voalohany dia lasa lohan'ireo équipage Enanjo i Galopy sy Susuberga hatrany Iva sy Miangaly 9ème temps Iva raha nanao ny 2ème temps i Galopy ny section 2 ny section fahatelo indray nisy ireo spesiala telo ambiny ny andro faharoa dia nifanaraka nanao 9ème sy 10ème temps izy ireo ary dia mbola lasa loha Iva nanana ekarana 3 minitra sy 2 amby telopolo sekondra tamin'ny Galopy. Thank you.
hitaka ny fiarana azafady. Wani legal izay larana faharoan'ny hidromotrisa ady voalohany vonjimbaiky amin'ny M10 raha 11e temps izy ny section 2 dia nahazo toerana iray indray ny section 3 12e temps raha tao detail kely dia 12e temps aloha tao amin'ny ES6 ny ES7 ary 14e chrono ny ES8 farany izay nakany 3 minutes 36 secondes tamin'ny Alcazaria après section 3 dia Alcazaria sy Mariel izay niakatra indray teo amin'ny larana fahatelon'ny hidromotrisa ary mbola nitazona ny 2e place ny M11 hatrany raha nilatsaka tao aorian'ny hurricane tamin'ny section fahatelo io izay nahavoazan'ny Alcazaria 15 secondes ilay mpanamory Polo TD 14e temps koa Sidane teo amin'ity section ity nahavita fivoarana kely nihoatra tamin'ilay section nanaovany ity izy io ity amin'ny temps ratsy même mbola lavitra ihany ny ezaka anatraran'izay teo alohany fa tatrika tsikivy nanao alakeleleo ny M10 notarihiny tany izay lasa alohan'ny Sten ikarana 2 minitra sy 50 secondes raha voan'ny Sten na 6 minitra sy 20 secondes Ibera izay nanao ny 16e temps teo alohan'ny hianatra nitondra Subaru izay sokajy vehivavy. Raha ekipage roa no nialandarana section faharoa izy dia niampy izany ny section fahatelo satria dia nanaraka ny dian'ny Ferry Jacques et compagnie d'homme vala izay vo bialette de direction tao amin'ilay spéciale fafito ihany koa no nisy namerina carnet dia ifidinena sy alai noho ny fahavakisana kodiarana indrobe izao taraiky tao amin'ilay section 3 ihany koa inirina sy Alcazaria junior nitondra Peugeot 206 izay avy eo amin'ny club FMSAM no fatapahany transmission tranga izay niseho tao amin'ny ES6 izany ary tokosytahina izay avy eo amin'ny club azatanany nitondra Golf 3 no nanaraka ny dian'izy ireo izay nana olana teo amin'ny disque frein mariana kely fa nisy ny rally 2 arak'izany dia mbola afaka mandray départ ny ampitso ireo izay mbola savany fiara. Taorian' ireo dia ekipage valambefolo sisa no andarana ny andro fahatelo faran'ity Radichel Elix Ultra Publicity fa ankoatran'ny rally dia nisy ny hetsika izay efa nomanin'ny mpikarakara sy ny mpanohana ny Shell io anafanana sy hanomezana fahafapony tsirairay ary teo amin'ilay place mitika place vadibe teo anjevy izany no notanterahana izay nisy kilalao samihafa ny andro ny sabotsy tolo andro manontolo. Super 8 scooter, ma pisse valeur. Batterie Large Star. Batterie Timila entretien. Missy alliage plomb calcium. Afana ma mecha ni fa piesanaran ou vite. Large Star. Manana fiteriza na siraf pam karana avlent. Ka kel fona ni irlan. Armarcha chamia fulwen. Ni batterie Large Star. Kalto iresa pirinen am vidin tenamrar. Large Star.
votre moteur s'abîme trop vite? Changez de marque d'huile. Boss Lubricant, fabriqué à base d'un composé de dernière technologie sans cesse amélioré, qui protège votre moteur en l'aidant à résister efficacement à la pression et au frottement. Boss Lubricant, pour un moteur toujours plus résistant. Andro fahatelo farany nisy spesiala efatra nirefy fito amby efapolo kilometatra sy roa amby telopolo nivalasy kely tany amin'ny faritra vakiny adina izay nivoaka tany avaradrano indray nidian'ireo ekipage valo amby folo sisa tavela tany ambato lampy kely sy lafy zany spesiala efatra izay nisy tantara na havariana taony tsara tao ihany koa ny ratsy enina amby folo kilometatra no lava indrindra ilay ambohitraina hatreny akadin-dravolonona natao aleretour ary niverena ihany koa ireo spesiala roa tamin'ilay andro voalohany iloma no nijabaka nanokatra ny lalana voalohany tamin'ilay spesiala voalohany section quatre mariana fa sarotra ihany ilay namakilay satria mbola mamorona trajectoire sy manadio lalana ho an'ireo mpifanandrany ekipage anakitelo no nifandritra nanao scratch tao amin'ity section faefatra ity nisyan'i gérard loma maritahina i gérard no aingana kokoa tao amin'ilay us 9 ary lasany loma indray ny us 10 anjarany tahina indray ny naka ilay tao amin'ilay amboimena sakoroka somatsara raha efatra segondra ny karan'ny loma sy gérard ny section 3 de nieritreritry ny andavaka lalina ny us 4 efatra segondra ve tsy hotratra fa tsy arakaraky ny eritreretina matetika no zavatra mitranga satria dia nosemban'ny fitodiana maiva ny gérard ny us 10 izay nata raiky segondra maromaro a azy ireo ary lasa avantageny loma ilay erreur taorin'ilay section faefatra de roa segondra no ekara nisy an'ny loma sy gérard ary mbola lasa loha ilay mpanamory evodis atreo de mbola tsy fantatra hoe izy amin'izy mianaka no ibatany amboara amin'ity digana fahenina ity satria dia mbola isy ilay power stage farany ilay power stage izay nanaovany loma indray ny scratch arak'izany de roa sy valo amby efapolo segondra no fitambaran'ny fotoana nomeny lomany tsara noho ny vitan'ny gérard izany arak'izany dia iloma sy luka avy amin'ny club asaka mitondra ilay mitso evodis no nitoetra teo amin'ny larana voalohany tamin'ity digana fahenina ity izay nibata ihany koa ny amboara teo amin'ny sokajy n4 sy ny amboaran'ny mpanamory izandry ny fandresena voalohany ho azy mirahalahy nandritra ny saison voalohany izy ireo teo amin'ny 4 motrice tanao ihany tamin'ny heritona 2 roa motrice 306 chez lelix de tamin'ity mba nanao evodis indray de bon bilan positif a satria voalohany moa zany de isaorana be dia be ireo mpanohana chez lelix gérard louvel tamin'ny fanampiana tamin'ny resaka pneumatika anay a de indrindraindrindra ny team bertin zay nafohy fotoana daholo ny team bertin rehetrarehetra nanomanana sy ny karakarana ny rali ray amandoa pression aloha bon zay tsy de hoe misy pression loatra satria zay tsy mijoue championnat de nandeha tamin'ny rythme anay teny zay de miezaka milalao sy mampiakapiakatra rythme arak'izay tokony ho izy teo foana rehefa tsy tratra ntsony ilay ekipage de vodis de nionona teo amin'ny lalana faharoa vokatra farany gérard sy tedi avy eo amin'ny club fmsa manitondra mitso evoneuf izay nilahatra teo amin'ny lalana faharoan'ny sokajy n4 roapolo segondra no ekara nisy azy ireo tamin'ny loma iny raha lina finaritra indrindra tamin'ity tonte aloha ny fahitako anazy rara no nisy rahaliana trois jours tamin'ity tonte na finaritra bely izy tsara ny organisation tsara koa ny soan'ny organisateur tamin'ny parcours ataoko hoe ny akabiazan'ny pilote angamba faly daholy gestion tsy de nanana hoe gestion hoe manokany zay fa zay zany nieritreritra hoe miroly nandeha tamin'izay zavatra zakanay sy vitanay sy zakan'ny tômôbil anay de io vokany loma sy luka tena nierinandeha be nahay nytandrina be zalahy nefa ny nandeha mafy be mahafinaritra zava-bitany a manana espoir atsika gasy manana tovila ohatran'izy rola reny félicitation manokana ho anazy mitsamo taiza no tena navoazany ianareo le spécial roa aloha ny farany tena navoazany anay vaky pneu indroa zay a de
dia nanao tetaka eo indray mandeha. Say. Ce qui est important, c'est que le club a fait un Subaru N12B qui a été mécanique pour le tour de Fifanan, le faire. Je suis allé à la maison. Je suis un peu plus de temps.
kosana batterie tamin'ny satria nanolo batterie lengeza fa tsisy anintsony efa tsy maninona tsony fa l'agent de problème quel teo de avy eo le tamin'ny farany efa le bras moka ny sinety kely ny bras fa tonga soma tsara sorana ny mpikarakara sorana tamin'ny ezaka be dabe zay nataony. Tamin'ireo section mialohan'ny section faefatra farany dia I Fredy sy Asinatrany no nitarika ny lohan'ny T2 ekarana telo minitra mahery no nanasaraka azy ireo tamin'ny davisa sisandy izay nitondra photon ny section faefatra dia nanezaky ny anatratra ilay dimaksa ireo ekipage photon fa nisy crevette be tsiomby vava tao amin'ilay spesial ambohitrany ny voaka tao akadindravon'olona izay nanaovany davody sisandy tsingolo batita na ny mbazavatra izay tsy nahafahan'izy ireo nanoy intsony arak'izany dia nazavabe ny fandreseny Fredy sy Asina tandeha mahamahasakama hitora ilay Isuzu dimaksa tamin'ity dingana fahina ity izay ny batalizy ireo ny amboaran'ny sokajy T2 izay ekipage antody hatramin'ny farany roa minitra sy 7:15 segondra no fantaran'izy ireo nihoatra tamin'ny ekipage N16. Enjana be satria ilay tonga zao zany mafy be ilay rythme dia tsy maintsy tonga dia ny ataka dia androany zany gere zany zay nefa ny lalana mbola lava dia vao mare moa hoe mihitsana ny namana vao mainka mazefatra ilay izy satria tsy maintsy atao zany zay atonga maray team anay tena nanahirana anay zany le tamin'ny premier jour satria nisy défaillance kely teknika ny tômôbily dia sarotra be ny tondra azy en général aloha tiany T2 daholo le lalany afa tsy le teo le spéciale kely anjeva io zany no ohatrany hoe manahirana satria spéciale très grande vitesse dia nefa risque koa très élevé ny risque de sortie. Nandisy fanantenana mpijery aloha miala tsiny indrindra fa hitanay nareo be dia be ny andranay tany miala tsiny ny fona kely fa tena nisy trangazavatra tsy nety somary serisery ihany le score nanana retara kelyna 2 minutes zay par rapport amin'ny adversairenay teo aloha izay nezahanay hoe mba hoahena fa tsy anentsika akory kanefa moa zany tojo an'ny sendrantsinetsy dia nanao sorti kely zay dia zay no navoanay androany fa mampanantena anareo zay raha mbola miady ny championnat amin'ny raha après un jour raha valy ny championnat dia iverinao anaty course zay amin'ny rime. Maro ireo deromotrisy ny adiny lohany raha liny ilalazo na dia ihany koa ity rali ity na dia spesialy efa fantatra azy nipetraka ny pression atreny amboalohan'ny fifaninanana ho an'ny rehetra tamin'ireo section efatra dia hitovinay natrany nitarika ny lohan'ity sokajy ity ary dia tojo nitanjona ho an'ny siriari izy ireo miraharaha iletso samy avy eo amin'ny club FM samy niaraka tamin'ilay clio CSS satria dia voatazon'izy ireo hatramin'ny farany itoeran'io izay nibatany reto ekipage reto ny amboaran'ny deromotrisy traction sy ny sokajy immense tamin'ity andihan'ny 5:40 rali tour de tana ity setiam au général nanaraka ray minitra sy 5:30 taoriny Fredy le rally Shell Elix karaka ny azatana ity aloha dia nahafahanay mba nalao tsara nandritra ny roa andro zany zay ny tena nylalao fa andro any zay fa somary mijere satria somary mijoe kely an'ilay championnat zay dia tavavoaka anay ilay championnat fa nandritra n'ilay roa andro voalohany zay a dia tafiditra kombany araka tamin'ny rehetrarehetra dia faly zay satria tsy dia tena nisy problème majeur mécanique sauf maliriva fotsiny zay somary misy organisation sakoroka kely tamin'ny resaka assistance dia very 6 minutes zay dia du coup zay very 1 minute dia tonga dia le motivation ny anakely fa tonga dia hoe nanao décision sage hoe alo mandamina fotsiny sisa androany fa ny zomasiny sabotsy zay tena afaka ny lalao a tsy dia nisy problème firy dia nafinaritra be dia izy ny pression sabotsy maraina no mipetraka satria za tafiditra tany anatina kombana 4 roa zay tsy dia tena nidiroka efa elaela dia lasa nisy Subaru eo aloha na Subaru aoriana dia lasa natao ohatra hoe sao dia migene any kombana zany nefa nrafo nalefa ilay course tsy dia efakaiza ilay temps zany dia iny ngamba loatra nampidégrady aingana an'la fiara koa dia fantako hoe tsy zaka n'la kombana toizana hatramin'ny farany dia somary nandamina kely fa tany amin'ny deux roa aloha nafinaritra kombana tamin'ny voalohany fa dommage nisy problème poursuivant direct dia lasa
cavalier celle-là est une 10 minutes en erreur, une deuxième en deux roues, et puis on a un petit service motivation, tu vois, c'est la laurier, tu vois, c'est un. Radio no motrisa tany no nalalana ny galopide ny va flamatra kely tamin'ity dingana fahenin'ny rally teto Madagasikara ity izay nitondra Subaru Enos ary Solberg no namaky ny notiny nisy ny olana morta izay nosedrain'izy ireo vana tomboka ny fifaninanana nitsikarina dia tsy nampiasa bango mihitsy ireto ekipage reto ahafahan'izy ireo mametraka ilay fiara amin'ny lalana tokony alehany tsy ny bango mantsy dia isan'ireo manosika izay tsy mety loatra tamin'ny comportement ny pilotage ny galopi ny rolona tsisy bango arak'izany décision tsara satria dia atody hatramin'ny farany ihany 8 temps nanarakaraky ambe folo minitra sy telo ambe folo sekondra taorian'ny tovilainy na teorana izay nalain'izy ireo lahy taorian'ny alan'ny mpifanandrana akaiky tamin'izy ireo andarana tamin'ny deparan'nyilay poestage noho ny olana mekanika Iva sy miangaly io na dia efa tsara toerana azy ny section 4 mialohan'ilay power stage. Oui, je suis là arrivé, bien content, très dur, mais très heureux d'être là. Les plus durs hier, toutes les spéciales ils s'enchaînaient une derrière l'autre. On cherchait un rythme pour pouvoir faire les réglages sans faire de faute. La voiture est juste arrivée de La Réunion, donc zéro essai. Et on a pu faire un rallye en grandeur nature pour pouvoir la mettre un peu dans des réglages à peu près corrects pour le Madagascar. Taorian'ny alan'ny Dom Vala andarana no ilay olana bialette de direction de Hurricane iray sisa no any sisa tavela teo amin'ireo sokajy amin'ny 12 de roue motrice victoire efa en main ho an'ity sokajy ity fa mbola niezaky ny niady ny deuxième place ny de roue motrice ihany niaraka tamin'ndry legay compagnie fefa nisinisy any ny akara nisy azy ireo tamin'ireo mpanaraka arak'izany dia izy ireo no nitoetra teo amin'ny larana faharoan'ny de roue motrice sady ny bata ihany koa ny amboaran'ny sokajy M12 de roue motrice tamin'ny fotoana roa ora sy valo ambyroapolo minitra sy valo ambyroapolo segondra izany hoe taraiky enina minitra sy roa ambytelopolo segondra tamin'ny équipage Enos. Tena nafinaritra izy ireo ilay telo andro lava tsara, misy spécial ratsiratsy, misy rapide be afaka miataky a, nafinaritra. Taiza sarotra indrindra? Mokajy iny somary cassant, ny sisa tena roulante tsara. Tsy sedra problème mécanique ka ny lamina tsara ny fiara. Isan'ny ady mafy ny deuxième place ny de roue motrice hatramin'ny farany ilega ary teo an-trany ny section telo teo aloha dia nisedra olana hafakely du jamais vu ho ny vazaha izay satria dia lasa nandeha gasoil ilay Peugeot 205 ny spécial voalohan'ny section fahefatra ilay 16 km ary dia ny fume faran'izay zokony fa tody teny amin'ny GMM anosy vavaka ihany marihana fa nisy ny sazy azy nyreto équipage 205 M10 reto no ilay olana solika ary nahazoan'izy ireo pénalisation 10 minitra be izao izay niteraka disadisa be ihany koa nandeha izany azy nefa dia mbola nisy lavaka be ihany ny akara nisy azy ireo tamin'ireo nanaraka ary ny laran'izy ireo teo amin'ny larana fahafolo vokatra farany izay nibatany legasinaina avy eo amin'ny club sakma ny amboaran'ny sokajy ambisy nanakatonon'izy ireo ny podium de roue motrice tamin'ity dingana fahadimidi enina ambe efapolo sekondra no ekara nisy azy ireo tamin'ny hurricane donc ny fanaraka ny deuxième sy ny troisième place de roue motrice amin'ny akapobeny aloha izy nafinaritra fa zany hoe araky mari rali azy dia tsy maintsy misy foana problèma kely matindinika ohatra fume be nareo akeo maraina ka na tonga le fume au lieu de essence narotsaka de lasa gasoil narotsaka an'le rony tao de maty hatramin'ny motera zao ka le izy zany nanao anatao fotsiny zy atongavana fa tsy mety tsy voadoro mihitsy le gasoil de tsy mety andeha tômôbile fa zay miokonokona foana de miraty foana de zay de sorin'andriamanitra fotsiny defa tonga e. Azo lazaina fa en forme tsara i Alcazar sy Mariel avy eo amin'ny club FMM Sam manitondra Peugeot 205 M11 ary isan'ireo niadiny lohan'ny de roue motrice ny M11 ihany koa niaraka tamin'ny Itofo. Tsy ratsy ny filaran'izy ireo teo amin'ireo section efatra niodikodina teo amin'ny larana faefatra ambe folo faharoa ambe folo teo an-trany ary 11e place izy ireo nivokatra farany niaraka tamina makiazo vovoka natoraly izy ireo no teo amin'ny larana faharoan'ny sokajy M11 ary faefatra teo amin'ny de roue motrice nanana fahatarana roa minitra sy dimy amby roapolo sekondra tamin'ny lega ady mbola no batain'izy roa vavy ihany koa ny amboaran'ny sokajy vehivavy.
mahafinaritra ilay rally satria elaela teto Madagascar izay tsy nisy rally 3 jours dia ohatra mba nahafinaritra indray nisy n'iny lalana azo lazaina hoe safa ihany tsy dia hoe kasambe ilay izy dia izay koa saotra an'Andriamanitra fa tsisy pepin mihitsy ny tômôbila izany fa zavatra kely madinidinika fotsiny nay izany ny problèmanay tao anaty tômôbila dia nidira nyvovoka be tao anaty tômôbila dia zakonvoky izay koa dia tonga dia feny fond de tain naturel fa mivovoka dia tany amin'ilay resaka fahasalamana izany nyanay plutôt nahina satria sevitra be fon izay zaka vita ilay spesial dia iny nahareraka be anay sarotra indrindra le ry anatin'le départ à cadre indrindra dia le mivoaka ny amokajy teny eo sy finoana avy amin'ny club FMM samy manitondra pejo 106 no nanaraka ny alkazary ah teo amin'ny larana faharombe folo filarana amin'ny akapobeany nanana ny ritmany ho azy ireo manokana isan'ireo niadiny lohan'ny M10 fa mbola nanatombo le ga arak'izany dia stena no latra teo amin'ny larana faharohany ity sokajy ity M10 io tamin'ireo section efatra dia niodikodina teo amin'ny larana fahafito ambe folo fahadimy ambe folo fahaefatra ambe folo hatrany ary dia nivokatra faran'izy ireo dia 12e place taravalo minitra sy efatra segondra tamin'ny alkazary ah Nafinaritra dia nafinaritra satria za moa normalement zany tsy mi-prévoir anao an'le rally fa hoe rally ray isataona Majunga fa nahita an'le rally hoe 3 jours a dia s'inscrire dia zay ny tena nitiavako azy rally lava le izy endurance préparation na physique na ny tômôbila ndraindray dia s'inscrire dia tena nafinaritra dia afa-po ka justement tena mila gestion be le izy misy moment zany afaka metaky misy moment migere amin'ny lalandratsy ny ana zay moa maharalinyrali misy gestion be dibe ao anatiny tsy mahasamafa azy amin'ny slalom dia iny no tena ny intéressé anahy dia nigere an'ilay izy mihitsy zany hoe ndraindray metavitra indray mandamina dia zay ilay izy dia tonga soma tsara copilote kely ibera tamin'ity dingana fahinina ity izay niverina ny lalao rehefa ho heritaona ny tsy nahitana azy teo amin'ny sehatry ny fifaninanana ibe tojo no namaky ny notiny sady namerina tanana ihany koa misy ny pression na teo amin'ny concurrent izany na teo amin'ny etahany spesial ary dia adino hatramin'ny sakafo sy ny rany torana mihitsy vo tonga teo amin'ny PC finala noho ny arerahany fahafitra somatsara izy ireo no nanakatin'ny podium indice tamin'ity andehan'ny fahinina ambe folon'ny rally tour de tana id 13e temps taraiky enina minitra sy raika amin'ny telopolo segondra tamin'ny stan Ça a l'air de faire un peu de choses. Il y a des fans qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ny asa botsy koa zay ohatra ny tasymaro nytaritanitra foana ny aladimaraina zany zay vonazo pre dia zay vao somary ny ataky ana ny raty a raty be ny tômôbila no lady maraina patongan'ny reky dia tonga soma tsara aloha dia sora na nyle mahanitra sorabe fa sitra olana teny ampiandohany itany tao aloha ilay olana teo amin'ny brany section voalohany izay na azon'izy ireo pénalisation roa minitra sy roapolo segondra nanomboka teo dia tsy lavirary ny rehetra ny poestage indray raha tokony hanatsara dia sendran'ny fiongotan'ny fixation ana pivo indray ary dia taraiky soma tsara larana fahefatra teo amin'ny M10 ireto équipage coule TVFM ireto izay avy eo amin'ny club azatana itany sy erz io tamin'ity dingana fahinina ity ray minitra sy telo segondra no ekaranisy azy ireo tamin'ny bery larana fahefatra ambe folo izy ireo teo amin'ny filarana amin'ny ankapobe Ben, au fait, on a essayé d'attaquer fond. Et nous, nous avons mis réparation, lâche les tampons en amortisseur. Et donc, ce match vient dans la boule. Dans la pénalité, on a écopé de 16 minutes. Et bon, au départ de ce matin, on a repris les 10 minutes. Donc, 6 minutes, si ça par rapport aux concurrents directs. Et on a essayé d'attaquer. Et bon, là, ça fout les pifons, farang. Et bon, voilà.
équipage vivavi avy amin'ny club CCT hiantra Sakaliana hitondra Subaru Impreza M124 matrice no nanaraka ny dante amin'ny larana fahadimy-bifolo izany ireo nisedra olana mekanika ihany koa fa tondra hatramin'ny farany ihany tsy ratsy ny vokatra ho azy miandraka satria taorian'ny alan'ireo favori rehetra teo amin'ity sokajy rali de doublure ity dia izy ireo no niakatra teo amin'ny larana voalohany ity sokajy ity ary nibatany amboarany M124 matrice izay nahavita fotoana telo ora sy roa minitra sy iraika amby efapolo segondra izany hoe taraky dimy amby folo minitra sy telo amby roapolo segondra tamin'ny dany izy ireo ihany koa no nitoetra teo amin'ny larana faharoany sokajy vehivavy. Nafinaritra mafimafy fa nafinaritra toko izay lavabe le omaly sy spécial dia mafimafy. Misy problème fa gérable ihany le problème, nisy problème na pompe kely izay dia amorta kely. Équipage Peugeot 205 M11, Papi Bena sy Alcazare Akely no nanaraka ireto équipage vehivavin'ny ACCT ireto eo amin'ny larana fa enina ambin'ny folo ireto Papi Bena sy Alcazare Akely izay avy eo amin'ny club FMM Sam niova motera nialana tamin'ilay ratage teo aloha nandeha tsara ary tody hatramin'ny farany. Azo ambara fa naka ny lamina teny foana nanao izay ahatongavana izy ireo no nanakatona ny podium M11 tamin'ny didikana fa enina ny championnat ity ary bata ihany koa ny amboarany sokajy roky ekarana 19 minutes 5 secondes no misy azy ireo tamin'ny antra. Nafinaritra mafimafy ilay izy satria panna nitsoka foana ny bielety tamin'ny voalohany andro voalohany sahirana be zay sy Alcazara kely fa tafiditra 3e M11 azo coupe maromaro any androany dia zay le papillon fa vita fa any amin'ny tsiapoizina indray no nanondrana kely dia any amin'ny resaka transmission zany tany mitovitovy ihany aloha ilay izy fa le faharoa sy le iny efa lany zalahy tsenjery efa manao skratra dolo izy mianakavy zavo voalohany lalao tamin'iny sahirana fanazana tsany a kasan ihany le lalina be mivaky pneu tamin'ilay izy. Maria nafa nisy ilay rally 2 arak'izany dia mbola niaingany ekipage anakitelo ny andro farany nanomezana fahafapony rehetra dia tao ifidinera Sialin izay avy eo amin'ny club Asakma nitondra Clio RS M11 izay ivina kely fataorian'ilay fatapahan'ny fusée tao amin'ny US 5 dia nomeny Robira tahina filohan'ny club FMM Samatrain ifidinera Sialin nahafahan'izy ireo nanohy ny rally an'izy ireo. Nanao rally 2 ihany koa ny ekipage Azatana hitoky sy tahina nitondra Golf 3 M11 tsy adino ido amin'ny valasy tahira avy eo amin'ny club Asakma nitondra Golf 4 M12 de Romotrice. Zavantraka dia ireny efa navoaka anareo ireny a somary ohatra mipelipelika kely ilay tômôbila fa nafinaritra dia ny sabotsy ny raha nahita fa tongotra telo sisa ny lidiranay réparation ny atoandro a dia vaky pneu zay tany tsy afa iray a dia nampidirina ny pneu de secours a dia vaky pneu anankiroa zay a tao ampivony tao a alohan'ny mokajy dia niezaka ihany zay ny anao rali dia nentinay a ny pneu vaky anankiroa fa tsy tafa voaka tony zay teo mokatsy dia voatery ny janona dia mba hisaorana ny mpikarakara ny sponsornay a dia sanymezana fahafafo mifankafi a dia nanao rali 2 zay no amin'ny maraina dia toka soma tsara tsisy problema mihitsy clio amin'ny akabe aloha zany ny zavatra tsy nety any satria le rali telo andro ity zany sampionany fanakakely dia nitaky hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany dia nisy ny tsy fitaizana teo mekanika tapaka le bielety a dia nanao sortie de route kely dia tavela teo tamin'ny deuxième jour tsy afaka nanohy an'le championnat tsony zany fa nanao rali 2 le tsy afa zany zay no netaky dia tao zay no tratra an'le bielety bingo dia nentina ihany tao an'le spécial manaraka dia fahatelo moa netaky an'izay a dia tapaka le bielety nefa rany dia tao dans les spéciales 11 km sans un jour. À Falbe, ça est une shell là. Amin'ny le fanoana na vatena faly be zay na vitany ty rally ty ary hita mihitsy le professionnalisme shell fa nanampy be anay. Inona no atao hoe lesaka kely?
Les fangamba te anotsara lotra fona sangamba tena lesika ia iasana lalana mbola ho tsara no reny amin'ny herintaona afa pouve un club amin'ny pourcentage amin'ny arrivé ny club azany a dia afa pouta un pourcentage ny départ ny arrivé angamba amin'ny herintaona ho sana tsara koko izay no momba iny rally Shell Helix Ultra Pure Plus iny andihan'ny 150 rally Tour de Tanà no karakarain'ny club Azatana ary notoanan'ny Shell izay tafiditra ihany koa tao anaty dingana fahaenina ho an'ireo miadiny anarom-boninahitra eo amin'ny rally amin'ity taona ity. Ny rally manaraka dia ny rally international de Madagascar izany amin'ny volana novambra izao izay rally farany amin'ity taona ity. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mécamag. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mécamag.